Mahaliana an'ireo orinasa mpandray anjara tokoa ny fisian'izay hetsika Salon de l'Industrie de Madagascar izay saika ahitana solotena avokoa moa ireo orinasa azo atao hoe manana maha izay azy eto amin'ny firenena. Ny banky BFG Société Générale ohatra dia manana trano ivanikio eo anivon'ity hetsika ao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena ao Mahamasina ity. Izy ireo moa dia manana tolotra homena ny mpanjifa hatrany ao anatin'ny hetsika maro samihafa izay tanterahana. Amanjato nisandreo mpandrara mandray anjara amin'ilay hetsika Salon de l'Industrie de Madagascar Nasim izay nisokatra io maraina io tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina etsy Mahamasina. Voasolotena ho avokoa ireo sehatrasa isan-karazany. Ho an'ny banky BFG Société Générale izay mpandray anjara no sady mpiara-piomanantoka amin'ny Sim dia homen-danja manokana ny sehatry ny fandraharana. Misy ireo tolotra nahompana manokana amin'izany. Araka ny Salon de l'Industrie de Madagascar anazy moa zany a dia ny BFG Société Générale zany a dia vonona trany a mpiseho ireo tolotra manodidina ny fandrarahana sy ny zany hoe ny tontolon'ny industrie eto Madagascar. Ny fandraisana anjaran'ny BFG Société Générale partenaire officiel ny salon moa zany a dia tafiditra ao anatin'ny fandraisana andraikitra amin'ny entreprise citoyenne anazy ka hitanay hoe naturel ny participation anay amin'ity salon ity zany hoe mandeha ho azy a ny participation anay amin'ity salon ity a arak'izay entreprise citoyenne ny BFG Société Générale. Trano eva mirefy 7.5 metatra toradro no natokana ho amin'ny BFSG mandritra ny Sim. Ankoatra ny fanomezana torohevitra ho andreo mpanjifa fa mikasika ireo tolotra homen'ity banky ity dia misy ihany koa ny fizarana fanomezana maro samihafa ho fahatserovana mitondra nisy lokon'ny BFSG andreo rehetra izay mitsidika ny trano eva misy azy.